Sekena itsony tsy fanarahan-dalana. Aoka izay ny famitahana vaoka malagasy. Takina ny amerenana ny asan'ny fiandriana pirenena. Sekena ny hitondra filoham-pirenena vahiny amin'ny Madagasikara. Takina fanadiovana ny tokotam-pifidianana mba hamerenana fatok' izany vahoaka ny rafitra rehetra. Manome fotoana antsika vahoaka malagasy rehetra ny kolektif de kandida eo amin'ny 13 Mei ny Sabotsy 4 Novambra ho avy izao. Tsy anaiky isika raha sy tafapetraka ny tanitan-dalàna. Miaraba ny mpiaino sy ny mpijery ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao. Eto a dia nipiteny eritreretan'andriamandeha hoe inona moa ny antony anakanana n'ilay hetsika raha fantatra fa hetsika ampilaminana. Tsy faritra mena velively ny toerana tiana aleha. Raha mandeha amin'ny faritra mena dia azo eritreretina ny zavatra tiana ho atao. Fa faritra efa nisy ataoko hoe manifestation. Enina culturel ary izany hoe nara-kolontsaina rehefa nisy teny ka raha ampilaminana le izy a tokony ajanona le tsao hoe hitifitra bal reel le anao an'izao ianao tsy tokony isy an'izany satria hetsika tsy mbola nanimbanana andritra ny ray volana serinandro zay tsy mbola nisy fanimbanana ataon'ny kolektifa dikan'izay zany a raha hetsika ampilaminana dia mananjo tanteraka ny aneho hevitra ny olom-pirenena tsirairay misaotra tompoko. Miaraba antsika rehetra amin'izao androany izao manasantsika araka ny efa teny fanomezana ho avy eny amin'ny 13 Mei amin'ny Sabotsy. Ny antony a dia tsy maintsy manova ny lalan'ny tantara isika mba nanantsika fifidianana madio sy mangarahara ary tsy akentsika hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ny anaovana fifidianana mpitolo ka hitondra Madagasikara ao anaty krizy indray. Fa ny onkevitra mpilaminana no hoentsika eny ary manao antsoavo amin'ireo hery velona rehetrarehetra hifanometanana satria no avyn'ny Madagasikara no tsinjovintsika no avyn'ny taranakitsika no dedavintsika ho tsaratsara kokoa ka dia tongava maro ampiseho fa i Madagasikara dia any Malagasy ary miady ho an'ny Madagasikara no ataontsika rehetrarehetra androany dia amin'ny Sabotsy mifankahita. 13 Mei rendezvousntsika rehetra amin'ny fa 4 Novambra zao mitongava maro satria tsika mila mampiseho tsy fankasitrantsika ny zavatra mitranga ankehitriny tsy fanarahan-dalàna isan'andro sy ny alabato efa vita sahady ka mitongava maro tsika mianakavy tokolasy tokovavy kolektif de kandida de miantso anao manentana anareo voaka malagasy rehetra aho izahay ataony kolektif de kandida mba ho tonga amin'ny Sabotsy mpanao politika rehetra milom-pirenena mitondra saina ny antony de tsotra anarina nyity firenena malala antsika ity isika ary amonjy mivoaka malagasy aza vela ho tsindrina sy ampitorina lavo zao mivoaka malagasy manana ny zo manana ny asy ny mivoaka malagasy ka dia hoy aminareo hoe tokony iray iny tsika tonga amin'ny fotoana ka tongava maro zava-dehibe ny fahatongavanareo io le hoe mitabetsy lany mamba akanga maro tsy vakinao po ka dia matoky ary tanora matoky ary ry reny rehetra ndray aman-dreny ianareo rehetra na avy any amin'ny faritra na eto Antananarivo tongava maro a zay mitondra saina ndao a de manentana antsika vahoaka rehetrarehetra zany ho tonga any amin'ny 13 Mei amin'ny Sabotsy zao jisika anagny de mazava ho azy fa hiaro han-trany ny resaka tanitan-dalàna anao mitady han-trany ny fifidianana madio tsy andeha hiady amin'olona tsy haninona fa izay ny diasika igny satria Madagasikara tokony ho tanitan-dalàna ary tokony ho ara-dalàna nagnaraka an'izay daholy ny fanapaha-kevitra ataony HEC zay hitatsika teo fa tena tsy mety misy ka izay zany aneo an'izay sy fahafaliana zay sika ary aneo an'izany hoe fitadiavana hoe élection madio mangarahara ekeny rehetrarehetra izay ny tongavany egny amin'ny 13 Mei ka mitongava maro ianareo fa tsy misy zavatra tokony atahorana angambany raha hoe ampitahorana zany hoe ka tsy maintsy hotifirina zahay de mahagaga zany fa mitandremy any koa anareo mpitondra satria raha misy olo anakiray matiny eo de mety manimba zavatra marobe mampiova zavatra marobe satria efa sisy an'izany sony zao fa gestion démocratique de la foule ny tokony atao bayonnette intelligente ny tokony atao fa silaigny zany sy efa lanandro zany mitifitra olona zany ry vahoaka malagasy misy olo tegna ny kandida roabelona andro zay efa fantatrantsika fa mitsabotena ny velany tonga tia ny fotoana efa 20 andro zay a no nanaovantsika ny tolona tsy maintsy ho faranana io
tsy zaka tsony raha ohatra ka mbola izao iainana agnatin'ny dimy taona izao kolikoly sy zavatra tsy mety eto amin'ny firenena zao indrindrindrindra fa iainany taranaka mifandimby maro ka dia ho tonga eny amin'ny 13 mai isika manentana ny vahoaka malagasy monina eto Antananarivo sy ny manodidina eny fa nany any amin'ny provinsy azy ho tonga amin'ny sabotsy zao eny amin'ny kianja 13 mai fa ho tonga eny ny avy ao amin'ny antoko anjomary sivibavao tarin'ny président Robelinandry mitrava saina sotra toko efa raha ivolana zao ny antsoina hoe vondron'ny kandida dia nanentana ny olona rehetra manerana Madagasikara ary indrindrindrindra ny teto andrenivohitra mba hijoro mba hiteny mba haneho hevitra satria dia ao anatin'ny fangatahana zay nataonay dia nisin'ny fifidianana zay anjakan'ny mangarahara sy ny ara-dalàna andraisan'ny rehetra anjara ary hoken'ny rehetra ihany koa dia nitaky izahay tao anatin'izany indrindrindrindra hoy aho ny anadiovana izay natsoinay foana hoe tokontanin'ny fifidianana izay a satria ny fifidianana dia maharesy lahatra anay fa lalana tsy maintsy andianana ho amin'ny tena demokrasia fanajanany demokrasia zany nefa dia mitaky a fanjakana tandalàna fanarahana ny lalàna zany nefa dia hitataratra eto amin'ny firenentsika fa tsy voahaja ny fanarahana lalàna sy ny lalam-panorenana indrindrindrindra eo amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena zany mahatonga anay hiantso ny olona hijoro an-trany ary zay moa dia mahalala